Niteraka resabehatrany eo anivon'ny tontolo politika ny fanamarana amin'ny CCS nataon'ny kolonely Rakotomonjy Patrick nambaran'ny mpandinika fiarahamonina Paul Rabary fatranga manokana ao anatin'ny tafika ireny ary maneho ny endrika tsy fanajana pitsipipehezana sy ny rafitra eo anivon'ny tafika ireny. Ireo manana tombontsoa amin'ny fambolena korotana eto amin'ny firenena no manana tombontsoa amin'ireo tranga ireo raha ny fanazavany. Tsy mitsikera fitondrana ny toko Freedom fa milaza ireo marary ny vahoaka izay tokony hitadiavana vahaolana maritra ny famatsin-drano ny jiro ho ilalatinda rakotona zafy Pilo nasionaly ny atoko Freedom nambarany fa maro ireo olo-mpanjakana ambony no tendrena na tamin'ny didim-pitondrana na nandritra ny filan-kevitry ny minisitra no tsy mandray andraikitra ka tsy mahavita ny asa napetraka taminy. Ireo olona ireny no mampitarazoka ny hazava-pandrosoana tian'ny Flo Andry Rajoelina ho tanterahina ka nagnatany ny anoloana azy ireny. Ny fiamparaba no ny fahatatrarana taona vaovao ny mpiambana ao amin'ny fizafaty eo anivon'ny anteny mera-pirenena omaly mbola ireo mpiasa eo anivon'ny anteny mera-pirenena aloha treto no mpiambana raha nambarany Flo fikamanana nanatrika ny lanonana omaly ny filohelevitry ny anteny merandolona Nicolas Rabemananjara no izy misahana ny tapany atsimon'ny nosy ny filohelevitry ny anteny mera-pirenena ao amin'ny faritany ny Toliara Tinoka Roberto. Nafana ihany koa ny lanonana niarahana tamin'ny jeune cadre Nantala nandritra ny Nuit de la Vanille izay nitanterahana teny amin'ny hôtel 5 étoiles Ivato Malial nitanterahana mialohan'ny fety ny 4 Jona ny tampio-tazana ho la vanille amin'ny ity taon'ity hoy ny ministra ny varotra nandritra ny lanonana. Nanatrika ny lanonana ny filohelevitry ny anteny merandoolona Nicolas Rabemananjara ny filohan'ny anteny mera-pirenena Tokely Justin ministra telo avy amin'ny gouvernement ary olona sy solo-mavambahoaka. Lanonana nafana niarahana tamin'ny Jojoby izay alina teny amin'ny 5 étoiles izay. Makasitraka toko lasy toko vava anao izay mampiatrano ny TV Plus Madagasikara ho amin'izao aliny sabotsy izao ary dia manasantsika rehetra ary anaraka ny fampalalana-baovao hatramin'ny farany. Na raha tsika avy hatrany tao anatin'ny lohatenim-baovao teo ary fa dia niteraka resabe teo anivon'ny tontolo politika ny fanambarana izay ny CCS nataon'ny kolonely Rakotomonjy Patrick nambaran'ny mpandinika fiarahamonina Paul Rabary fa tranga manokana ao anatin'ny tafika ireny ary maneho ny endrika tsy fanajana fitsipipehezana sy rafitra eo anivon'ny tafika ireny. Ireo manana tombontsoa amin'ny fambolena korotana eto amin'ny firenena no manana tombontsoa amin'ireo tranga ireny raha ny fanazavany. Mikasika ny fanonana anaran'olona maro indrindra mpandraharaha ary toe-karena matanjaka eto amin'ny firenena dia nambarany fa ny azo avo alandrivotra saingy tsy maintsy isy hoy Paul Rabary ny fifandimbiasa pahefana ny taona 2024. Arahantsika ary ny fanazavana eo amin'ny micro ny Njakandriamahery sarin'ny Marcelin Randriambovonjy. Raha anatiny ao anatin'ny tafika no fototreny fanambarana nataon'ny kolonel Rakotomonjy Patrick ireny hoy Paul Rabary mpandinika fiarahamonina. Endrika tsy fanajana fitsipifehezana sy rafitra anatin'ny tafika ihany koa ireny tranga ireny ary misy andraikitry ny rafitra mpitantana. Tranga ilaina fandraisana andraikitry ny mpitondra raha ny nambarany. Tafika malagasy dia voasarengotra foana amin'ny resaka politika teo amin'ny raharaham-pirenena. Nisy mpitondra fanjakana ny aingavy tao amin'ny tafika ary ndraraha roso roa arivo nahitana mihitsy fa dia nampiasaina ny tafika ahafahana miakatra eo amina fitondrana ary voatery nisy an'ireny raha sanadamba ireny. Ny tafika zany tsy lavitra ny politika fa fangarongaro amin'ny politika eo ny tafika. Tsy miaraka fa mifangaro satria olo-pirenena koa ny olona amin'ny tafika. Fa ny zavatra lehibe indrindra dia ny hoe ny tafika dia institution ao anatina repoblika. Ary ny anjara ndraikitra ny mpitaly tafika dia mifehy ny tafika. Ozy ianao inona ny mety antony dia arakaraka ny comportement ny tompona andraikitra maro samihafa satria manana responsabilité daholo ny olona ao anatina tafika zany. Discipline mipetraka ao anatina tafika. Ny hiérarchie mipetraka ao anatina tafika. Rehefa tsy mipetraka ny discipline sy ny hiérarchie dia malemy ny tafika.
ka iny zany raha anatin'ny tafika ny fahitako an'iny fa tsy de hoe zavatra hoe tokony ataitaitra na inona fa zavatra fomba fandehany ihany reny satria raha fahitako azy resaka vie privée, resaka fisotroana toka zany lasa mivoaka aty amin'ny raharaha politika. Ny antony de satria tsy mipetraka ny discipline, ny antony de satria tsy mipetraka ny hiérarchie. Ary le fisinina Facebook mantsy indraindray mieritreritra ny olona fa ny Facebook de fahefana, ny Facebook de pouvoir, ny Facebook de autorité, ny institution d'autorité, ny institution pouvoir, institution fahefana. Fa ny olona mipetraka amin'ny toerany ve ny olona amin'ny institution, mandray fanapakevitra entitra ve izy, ary manaiky an'izay fanapakevitra ve ny olona anatin'ny institution. Ireo manana tombontsoa amin'ny fambolena korontana eto amin'ny firenena no manana tombontsoa amin'ny tranga toy ireny raha fanazavany fa ny fanontaniana mipetraka ankehitriny dia mahafehy izany ve ireo tompon'andraikitra. Ny fikorontanana nge eto amin'ny firenena efa izana volena foana tray, ary anjarany rakitry ny olona manana tombontsoa amin'ny firenena mikorontana no miezaka mamoly izany korontana zany. Tadio tsara fa mifitiana efa vita. Amin'ny 2024 misy fitianana manaraka suffrage universel direct fa ny sénateur moa zany indirect le izy, zany hoe tsy de misy impact loatra eo amin'ny resaka politika ny choix ny maire sy ny conseil municipal fa en terme na hoe communication politique au niveau ana Facebook sy ny sahala am'zany de ny vahoaka ny tena ciblena anatin'ilay izy. Ny olona zany mieritreritra fa ao anatin'izay telo taona izay misy zavatra tokony volena, misy zavatra misy ambiance tokony créena, misy zavatra filinana tokony apetraka afahana mety mandray fahefana raha fakapitso, misy psychose tokony apetraka. Ka iny fomba fiady daholo ihany zany zavatra tsy mahagaga zany fa ny zavatra manahirana amin'izao fotoana izao raha hoe itsina ny resaka de zao hoe voafehan'ny tompon'andraikitra ve ny raharaha. Mikasika ny fanonana anaran'olona maromaro indrindra mpandraraha ara-toekarena matanjaka eto amin'ny firenena dia nambarany fa ny hazo avo ihany no alan-drivotra. Tsy maintsy izy hoy Paul Rabary ny fifandimbasam-pahefana ny taona 2024 fa ny mpitondra sasany eo anivon'ny fitondrana no efa mametra-panontaniana ny ho amin'ny toerany rahampitso. Hazo avo nge alan-drivotra foana ao anatin'ny fomba fisainan'ny fanaovana politika eto Madagasikara. Ary eo amin'le contexte 2028 na tiana na tsy tiana aloha amin'ny contexte 2028 io zany moa zany manao analyse prospective. Fantatrareo tsara zany contexte 2028 zany de misy contexte vaovao. Ny alternance tsy maintsy misy. Na alternance en interne na alternance avy any amin'ny fanoherana. Io tsy maintsy misy. Ao anatin'izay contexte politika zay dia samy mametraka ny tongony. Raha hoe jeu d'échec le izy de mametraka ny pion, mametraka raha fanorona le izy de samy mametraka ny vatony. De izay mety misy alaim-panahy hoe alao babahanana aiza ny fahalemen'ny ty fitondrana ty de ny fahalemen'ny fitondrana de ny famelezana ny mety force le fitondrana. Ka iny zany ao anatin'ny politika moa c'est pas mpianatra politika de ny ao anatin'ny politika ny adversaire voalohany sy ny camp adverse. Ny adversaire voalohany ao anatin'ny politika dia ny ao anatin'ny vondrona ihany analyse nataontsika. Ny camp adverse nge fantatra fa hitantsika tsara tamin'ny fifitianana be ny tanàna reny nge ny camp adverse nge hitanareo fa ny samyny mpanohatra nge tena ny fanao ampamoaka atao hitanareo tsara nataon'ny candidat sans fanoherana tena ety amin'ny ilany koa zany mety misy alaim-panahy, mety misy mieritreritra hoe makaiza sy makaiza rapitso raha fakapitso mbola mananjara toerana so tsy mananjara toerana miteraka daholo zany rehetrarehetra zany instabilité ao anatina conception ao anatina hoe aizany misy mbola tafiditra so sy tafiditra tafavoaka so ary ny olona ao an-trano mety manana zany fanontaniana zany fa
mbola eo amin'izay politika izay hatrany dia tsy mitsikera fitondrana ny antoko freedom fa milaza ireo marary ny vahoaka izay tokony hitadiavana vahaolana maharitra toa ny famatsin-drano sy jiro hoy Lalatiny Narakotondrazafy filoha nasionaly ny antoko freedom nambarany fa maro ireo olom-panjakana ambony notendrena na tamin'ny didim-pitondrana na nandritra ny filan-kevitry ny minisitra no tsy mandray andraikitra ka tsy mahavita ny asa napetraka taminy ireny olona ireny no mampitarazoka ny asa fampandrosoana tiany ny filoha Andry Rajoelina ho tanterahina ka nangatany ny anoloana azy ireny. Nanamarika ny fanombohan'ny tao-pikatroana 2024 androany ny antoko freedom teny amin'ny CCI Ivato. Njakandriamahery sy Marcelin Randriambovonjatrany. Maro amin'ny mpitondra fanjakana ambony izay notendrena tamin'ny alalan'ny didim-panjakana na notendrena tamin'ny alalan'ny filan-kevitry ny minisitra no tsy mahavita ny andraikitra napetraka taminy hoy ny filoha nasionaly ny antoko freedom androany nambarany fa ireny olona ireny no mampitarazoka ny asa fampandrosoana tanterahan'ny filoha Andry Rajoelina ankehitriny ka tokony andraisany ny fitondrana vepetra. Angatany araka izany nalolorana ireny mpitondra fanjakana ambony notendrena ireny nefa tsy mahavita ny andraikitra nakinina taminy. Tsy voatery hoe miantso ireo manimo ny antoko freedom aloha apetraka tsara fa miteneninay amin'ny ankapobeny zany ireo tompon'andraikitra rehetra satria misy olona nitendrena ny anatin'ny filan-kevitry minisitra nitendrena amin'ny alalana didim-pitondrana ireny kanefa tsy hitanao mitondra valeur ajoutée ho an'le fitondram-panjakana ho an'le fanjakana izay nanindry azy dia amiko zany raha ohatra ka tsy dia mitondra fanampiny loatra anao anatin'izay andraikitra izay dia tokony mba soloina an'izay olona vonina, soloina an'izay olona mahavita ihany koa. Tsy voatery hoe mpikambana anaty gouvernement io, iny anjarana Andriamatoa filohan'ny Repoblika ary tsy izay no mandeha manao hoe sanatria anao pression mikasika an'izany fa izay kosa miteny hoe rehefa tompon'andraikitra na izy na tompon'andraikitra voatendry eo amin'izany toerana izany ao anatin'ny filan-kevitry minisitra na voatendry amin'ny alalana didim-pitondrana ka misahana ny andraikitra hoe au employé de l'État dia tokony atsapany izay andraikitra tokony antsoroany izay satria lasa mampitarazoka an'le vitesse na le hafainganam-pandehana Andriamatoa filoha indray ireo olona izay tsy manampy azy ireo. Nambarany ihany koa fa tsy midika fanoerana na fitsikerana ny fitondrana ankehitriny ny filazany ny antoko freedom ireo olana marary ny vahoaka malagasy ary tokony efa nitadiavana vahaolana maharitra toy ny famatsiana rano sy ny famatsiana herinaratra saingy tsy tanteraka noho ny tsy fandraisana andraikitra. Ny antoko freedom izay nanamafy androany fa eo an-damotsin'ny filoha Andry Rajoelina hatrany ny antoko. Zay tsy manakina ny fitondram-panjakana ka tsy hoe rehefa manao interpellation dia manakina ny dikan'izay. Interpellation nataoko teo misy zavatra mbola marary ny vahoaka, misy zavatra tokony hitondrana vahaolana, anisan'izany ohatra ny fijerena andreo vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana izay hadidy raha teo amin'ny malo-olana zany tsy zavatra manohitra mihitsy zany fa fahefana nomeny lalam-pandrenana ny tena no ataon'ny tena zany hoe jereo ny vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana fa mbola mitanila le fampandrosoana. Haiko mihitsy ny fitiavana Andriamatoa filoha te hiazakazaka amin'ny fampandrosoana fa za zany te hiantso andreo tompon'andraikitra izay nanankinana an'izany hoe mba jereo ihany koa ny any anivon'ny faritra, ny any anivon'ny commune fa mbola betsaka no ao anatina fitokana monina tany lavitra andrina tsy dia misy mpijery dia veriko fa tsy aomby isika raha ohatra ka hitanila izay fomba fampandrosoana izay fa ny zavatra rehetra dia tokony mba hoe mifandrindra zany ary miaraka atomboka daholo dia mba miaraka tonga any amin'ny farany daholo ao anatin'izay tanjony fampandrosoana izay. Ny antoko freedom moa izay manana solomavibahoaka miisa 3, ben'ny tanàna 470 ary mpanolo-tsaina kominaly 810 manerana nosy. Nanamarika ny fanombohan'ny tao-pikatroana 2024 androany ny antoko freedom teny amin'ny CCI Ivato. Aina hiteraka fahasaranana ho an'ny orinasa mpanjakana Fanalamanga ny fibidon'olomitsy ny tany no volen'ny orinasa azo nandritra ny taona maro ny rongatra izany tatoato ary samy tory ireo tompon'andraikitra ao amin'ny orinasa ireo olona makany tany ao anatin'ny faritry ny tany Analamanga. Fanalamanga azafady miantso ny fitondram-panjakana ifanometanana sy ijery akaiky ireo fibidona ny fananam-panjakana ny mpitantana ny orinasa Fanalamanga. Toy izao ny fanazavana hoentin'ny Santatra Diamondra eo amin'ny TV+ Ambatondrazaka.
Lasivatra ny fibodona tany ataon'ny olombitsy ny velaran-tany efa narivony hektara atao anatin'ny faritra Alafo nomeny fanjakana ho tantanin'ny orinasa Fanalamanga. Voatontonao tompon'antoka amin'izany ny anaran'olona efa nanana andraikitra tamin'ny fitantana andraram-panjakana tao Moramanga teo aloha ary malala lalàna saingy samy mamaritra ny tamin'ny mpanjakana ao anatin'ny faritrala ny Fanalamanga ity ho azy. Zavatra mampalahelo dia tompon'andraikimpanjakana tompon'andraikimpanjakana eto anivon'ny distrika Moramanga teo aloha tamin'ny fitondrana teo aloha no anisan'ny mibody an'izany tany izany. Mbola tsy nisy fanovana hatramin'izao raha ny lalàna mamaritra ny tany nomeny fanjakana ampiasain'ny orinasa Fanalamanga izay mirefy 2 hetsy hektara mizara ho faritrala 3 koa isan'izany eto Analabe faritrala Afovoany. Voalaza ao anatin'io lalàna io fa ny faritralam-panjakana izay faritrala 200 000 hektara io dia ao anatin'ny DFN na ny domaine forestier national. Voalaza atao anatin'ny andininy voalohany amin'ity lalàna dia hoe tsy manana fizakantany ara-dalàna izay olona mamaritra tany ao aorianan'ny 1974. Nambaran'ireo mpiasa efa ela niasana teto amin'ity orinasa Fanalamanga ity fa olan'ny mpitantana ny fandibony tsy fampahafantarana azy ireo rehefa misy ny mangataka amin'ny faritrala isan'ny orinasa. Eto misy ohatra velona eto amin'ny parcelle 3 de 5 ato amin'ny faritra Afovoany ito dia misy an'ito faritrala ito izay bodona tompon'andraikitra mpanjakana tamin'ny distrika teo amin'ny fitondrana teo aloha ho faritany ho azy zany ito tany ito kanefa dia ny orinasa Fanalamanga no nikolokolo sy manao ny asa fikolokoloana n'ito faritrala ito. Ny paikadin'ireo mpibody marihana trany izay dia ny vadiny no ataony misoratra amin'ny tany ary eto dia tsy milavolefitra ny orinasa Fanalamanga fa mijora trany amin'ny fiarovana ny alaka manaitra sy mitaraina amin'ny tompon'andraikitra mpanjakana satria raha izany no atao raha misy tompon'andraikitra mpanjakana izay mandalo mitantana eto anivon'ny distrika samy hanao an'izany daholo dia ho aizy ity faritrala ity. Ankoatra ny fiarovana ity fananam-panjakana ity ataon'ny mpitantana eto anivon'ny orinasa Fanalamanga tariny tale generaliny Andriamatora Bevenierlem dia efa mandray ny andraiky ny ankoho ny ministera ny tontolo iainana sy fandrosoana Lovainjafy ary nisy ny fidinana ifotony jerevana ny zava-nisy ny taona 2024 teo. Eo ampiandrasana ny vahaolana ny orinasa Fanalamanga. Maro kosa ny misoloky ho manam-pahaizana momba ny compte sy ny fitantanam-bolana ny expert comptable et financier amin'izao hoy ny olavitra anisan'ny mahatonga izany ny tsy fampiny izany eto Madagasikara fa eo ihany koa ny tsy fandraisana andraikitra amin'izany raharaha izany. Manoloana izany indrindra dia efa misitraka sy manaramaso ireo mpisandoka ity asa ity ny olavitra ary manana andraikitra amin'izany izy ireo raha ny fanambaran'izy ireo. Mampiditra aponja miampy sazy famaizana ny fisandohana izany andraikitra izany araka nambarany sekretera jeneraly ny olavitra hatrany. Manampahaizana momba ny compte sy fitantanam-bola vaovao 17 no nanao fianianana ary anampy ireo itsirika sy anaramaso izany fanamarinana ny compte izany. Tamin'ity herinandro ity no nanatanterahana ny fianianan'izy ireo teny Anosy. Fanazavana ry. Misehatra amin'ny fampanarahan-dalàna amin'ny fitantanam-bola eny anivon'ny orinasa ny manampahaizana manokana momba ny compte sy ny fitantanam-bola na ny expert comptable et financier. Mipetraka ho toy ny mpanelanelana amin'ny fanaraha-maso ny etra eo amin'ny orinasa sy ny fanjakana ihany koa izy ireo. Miantoka izy ireo mba tsy ho latsaka iotra ny etra alohan'ny orinasa amin'ny rekitapom-bola mpanjakana ka tsy hisy ho maty antoka ny rotonta. Ankoatr'ireo, afaka manampy amin'ny fanokafana orinasa sy manohana ny orinasa amin'ny sedra olana ihany koa ny manampahaizana momba ny compte sy ny fitantanam-bola. Mbola tsy tena ampy nefa ny isan'izy ireo raha eto Madagasikara antony mampirongatra ireo misandoka ho manampahaizana momba ny compte ho ny olavitra. Vokatra izay le tsy ampy zay misy manararoatra ohatra ny asa rehetrarehetra zany manao an'le izy tsara dalàna. Fa ny anay fotsiny zany dia zao no apatsiahivinay an'le izy mampigadra le izy. Araka le hitantsika teo anaty lalàna misy etika sy ny karazany le zavatra nefa tsy hain'le olona dia lasa sanatria. Ary misy mihitsy zany fa tsy sanatria avoka misy manao tao foana be da be any. Izy amin'ny vomafy amin'izay
orinasa sy ny fanjakana varavakeliny dia manetana moa zany dia ataoko hoe tsy ampy tsy lany zay satria le olona zany mieritreritra hoe tsy ampy dia misy koa le olona sanatria ve mety amin'le zavatra malotoloto manoloana ireo fisolokina misy manara-maso akaiky ny tranga misy ny ololafitry ny manampahaizana momba ny compte sy ny fitantanam-bola efa miatery ny lalàna amin'izao fotoan'izao ny fifehezana amin'ny osika fantatsika zao ny bianco ny samifine raha tsy tiany hafa zay tsika ajaniko le fiscalité misy amende et pénalité fefa miditra mety hitondra any amin'ny fanagadrana araka ny lalàna zany ny fanaovana asa osika sy ny fizorana makany amin'ny kolikoly zava-dehibe anisan'ny ady misy ny stratégie nationale de lutte contre la corruption zay navoakan'ny fanjakana malagasy izay isaorana azy zay dia anisa mijery fampiarana zay koa ny expert comptable ka manetana ny zay olona diso lalana zany mba heritreritra lalina satria ny ordre efa manao fanambarana matetika any amin'ny gazety fefa manomboka mijery akaiky an'ireny ka tsy aoka tsy fanometsiny-tsika raha sanatria voadona satria misandoka andraikitra saripady zany zava-doza eo amin'ny firenena manampahaizana momba ny compte sy ny fitantanam-bola vaovao 7 nanao fianianana atao amin'ny fitsarana Anosy Omalozoma. Lalana manodidina ny 2 kilometatra eo kosa no simba tanteraka ka nampitaraina ireo mponina efa antonany maro raha ny tatitra izay voaray tao amin'ny commune ao Ambomalaza mampifandray fokotany maro anefa io lalana io ary tena fampiasan'ny mponina amin'ny andavanandrom-piainana izany. Asy-panamboarana noho izany ity lalana sy ny ampahan-dalana ity amin'izao fotoana izao ary ny commune Ambomalaza no mandray an-tanana ny fanamboarana azy misy ihany koa ny fandraisana andraikitra ho an'ny mpiara-monina sy ny mponina izay monina eny amin'ity commune Ambomalaza ity. Toy izao ny fanazavana hoentin'ny Sibela Randriamazava. Efa antaonany maro no tsy nisy fanamboarana ity lalana mampitohy ny fokotany Ambohiboangy sy ny fokotany hafa amin'ny commune Ambomalaza ity. Fampiasan'ny olona amin'ny andavanandro ny ampahan-dalana ary velotaraina izy ireo no ny aratsin'ny lalana raha ny fitarainana izay voaray teo anivon'ny commune. Manodidina ny 2 kilometatra noho izany ny lalana izay amboarina. Tetika asan'ny ben'ny tanànan'ny commune Ambomalaza ny fanamboarana ary manampy ihany koa ireo mponina. Efa 4 semaines lasa zay zay nanamboatra dia 4 semaines androany. Arakaraka le situation an'ilay lalana hoe raha mbola tsy dia tena simba ohatr'izao izy dia atao tapenana béton ohatr'izao raha efa tena tsy rehefa tsy réparable intsony izy zany dia tsy maintsy atao pavé. Haiko tapo mbola ny commune madio mihitsy ny anamboarana an'ity lalana ity. Betsaka mihitsy ny fitarainana nandeha tao amin'ny commune natonga ny commune nanamboatra azy. Mamaly ny etaetan'ny mponina ny fanamboarana saingy tokony isy kosa ny fanaraha-maso indrindra ireo fiara lehibe mandalo izay manapotika ny lalana matetika. Ny hitako mahatsara anazy aloha zany efa taona maro aloha zany ny mponina tetỳ Ambomalaza nanana fandriana hoe mba amboarina ny lalana dia misaotra betsaka ny mera aloha zany voalohany indrindra satria izy zany efa nanomboka nandeha ny propagande dia efa hoe amboarina lalana tetỳ Ambomalaza dia misaotra betsaka ny commune namboatra ny lalana fa vita soamantsara moa izy izao dia efa irariana hitohy foana ny fanamboarana fa tsy hoe izao ihany atao ny lalana dia mba hoe nangatana koa zany tsy isy le camion be reny manimba lalana be mandalo eo dia simba foana le izy dia ohatran'ny hoe zava-pohana fotsiny nanamboarana ny lalana. Efa-trerinandro nefa nanomboan'ny asa mbola hitohy eo amin'ny 2 volana eo izany ho an'ity lalana 2 kilometatra ao amin'ny commune Ambomalaza ity. Sosialy hatrany fadinana mafy androany taleparitry ny fanabeazam-pirenena eo anivon'ny faritra Itasy fa ho amafisina ny fanaraha-maso sy ny kalitao ny fampianarana eo anivon'ny faritra
itasy lara-pahamiana ho an'ny commune Ambatomravavy ny sehatry ny fanabeazany antony nampitomboana ireo fotodrafitrasan'ny CEG sy ny EPP eo amin'ny toerana ity. Ankoatra ny fanampiana efitra roa ny CEG Ambatomravavy sy ny fanolorana W-N-is izay nanamarika ny tsangambato fa 5 taona ny androany dia iroso amin'ny fanamboarana tsy ho ela ny EPP fa 15 eo anivon'ny commune ny Bentanàna Ambatomravavy. Njakandriamahery no hitatotra ny vaovao. 500 ireo mpianatra eto amin'ny CEG eto amin'ny ivon'ny commune Ambatomravavy izay avy amin'ireo fokontany 15 eo an-toerana. Tsy maintsy nirosoana ny fanitarana ny fotodrafitrasan'ny CEG hoy ny Bentanàna noho ny fitombony ny mpianatra isan-taona. Ny efitra roa tao ambany efa vita tamin'izany andro izany miaraka tamin'ny Bentanàna teo aloha sy ny mpiara-miasa aminy fa iraha malala ty toerana ty izay tsy misy azo renina intsony dia tsy maintsy mapakatra ny ao ambony zany tsika ny azo atao dia zay no fipetrahan'ndraisana dia ny deux salles le directeur de salle de classe no natolotra ho an'ny CEG Ambatomravavy miaraka amin'ny encadrement impova izay tokony ampiasaina ary sy ny ao ambany. Itoetrany ny fikarakarana ny mpianatra izay manala fanadina-mpanjakana eo anivon'ny commune Ambatomravavy amin'ity taona ity. Anolotra sakafo ndray ny commune Ambatomravavy ho an'ireo mpianatra rehetra tsy hanavahana na ny amin'ny fanjakana na ny tsy miakina. Zay faharoa, misy koa ny fanadinam-panjakana ny atao hoe BEPC. Anareo zany ndraiky izy. Marina zay dia manolotra ray andro ndray koa ny commune Ambatomravavy sakafo mafana tsara mba manaraka ny fenitra ho an'ireo classe de 3e rehetrarehetra anatin'ity commune ity. Nanamafy kosa ny taleparitra ny fanabeazam-pirenena eo anivon'ny faritra Itasy ao ateveny ny fanaramaso ny kalitao ny fampianarana eo anivon'ny faritra. Na ny miafatra ny ray aman-dreny hanome lanja ny fampianarana ireo zanany ihany koa izy. Amokatra tanora valahara ho amin'ny firenena ary tanjontsika ty amin'ny faritra Itasy ary ambeteniko ny hoe sady amin'ny velarana ny tena ny mpianatra, tena ny mpanabe, tena ny ray aman-dreny ny mpianatra ary hoentina mpandrosoana firenena ny fanabeazana. Natolotry ny Bentanàna ny commune Ambatomravavy ny taleniny CEG ao an-toerana ny fanalahidin-dre efitrano fianarana roa vaovao izay Tsangambato fanamarena fa 15 taona ny CEG Ambatomravavy sy W-N-is fankalazana izay nanomboka tamin'ny Diabe tanteran'ireo mpianatra sy ny mpampianatra manodidina ny commune Ambatomravavy. Vita ny asa aloha dia mirary soa mahavitabe amin'ny fitiavana andreto zanantsika dia raha manana. Ho an'ny Tolagnaro indraisika fa dia mamarana ny asa fanamboarana ilay lalana amin'ny refy 10 kilometatra eo Tolagnaro makany Ambovombe ireo tompona raitra misana izany amin'izao fotoana izao hoy ny solombavamboaka voafidy tao Amboasary Atsimo. Natao adiny efatra ity lalana ity teo aloha izay ora iray izany amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana ankoatra ny fanamboaran-dalana ihany koa sady tokanana atsoatsy ny pipeline Mandrare izay sampona efa vita tanteraka amin'izao ho iatrany ny solombavambahoaka ary toy izao ary ny fanazavana hoentin'ny Romy Armanana sy Yves Rasata. Mandiso ny filazana fa mikatso ny asa fanamoaran-dalana nao lalam-pirenena 17 ny solombavambahoaka voafidy ao Ambosary Atsimo. Efa ny asa famarana sisa no ataony ireo tompona andraikitra misana ny fanamboarana ny lalana 10 kilometatra ampitoy an-Tolagnaro sy Ambovombe. Ity lalana ity dia natao adiny efatra teo aloha saingy efa vita ao anatin'ny ora iray izy amin'izao. Ary vavolombelona mazava mihitsy le mandao leo Ambosary Atsimo la iren'ny 13 avy any Tolagnaro makany Ambovombe lalana 10 km mahery kely izy io. Amin'izao fotoana izao tsika efa amin'ny finition madinidinika any amin'ny trottoir eny amin'ny ville sy ampahany kely litra tete zany amin'ny sisa tsy vita fa dia zay mahita mandeha tsara ny asa. Raha taloha mandeha adiny efatra adiny 5 makany Ambovombe Fort Dauphin amin'izao fotoana izao dia vita adiny ray lalana 10 km io zany ka ho anay diso ny filazana hoe tsisy asa vitany fa ho anay kosa dia mahita fa misy asa vita raha io lalana iren'ny 13 io fotsiny dia efa manantena zay fa tokanana amin'ity taona ity io iren'ny 13 io zany ka ho anay dia mbola manantena ihany fa tsy maintsy ho vita koa ny iren'ny 10. Ankoatra izay dia ho tokanana tsy ho ela ihany koa ny pipeline Mandrare sampona
izay efa vita tanteraka amin'izao. Ambosary Atsimo ihany resahana eto dia manararaotra atoato kotsika dia hitokana n'ilay pipeline Mandrare Sampona zany hoe rano avy aty Mandrareny makany Androhitra any amin'ny district Ambovombe efa vita ny asa efa miantsika ny réception ngamba fa tokony tokanana koa alohan'izao volana juin zao ngamba raha tokony ho izy satria ny rano avy aty Mandrareny efa hosotrony any commune Maroalopody sy Maroalomaity ka ny anay tsy ho adinonay ny laza ny zavatra vita izay sorana fitondram-panjakana. Andao resika anaraka ny resabe ireo vaovao songatina tao anaty ny Facebook tamin'ity sabotsy ity. Ny pejy 24-7 bus électrique tonga alohan'ny 9 jona. Tokony ho tonga alohan'ny 9 jona ireo bus électrique mandeha amin'ny herinaratra izay mampifandray ny Tsarasoatra sy Lakiarivo. Mamaimpona ny fitanterana amin'ireo bus ireo ho fanamarihana amin'ny fankalazana ny fetim-pirenena. Voalaza ny Flo Andrajoel fa tokony ho vita tanteraka amin'ny taona 2024 ny asa rehetra eo amin'ny manodidina ny Lakiarivo. Ny pejy Aboyankika Amboy Naorina Ankady zaza voateraka nisy nanahary anaty gony. Motsa tanteraka ny fo raha nahita ity zazakely voateraka ity natao anaty gony avy eo narina tao Amboy Naorina Ankady ao amin'ny tambo gasy mbola feno rano i vatany. Nofonosana lamba avy eo natao anaty gony raha fanazavana. Noentina namonjy toeram-pitsaboana izy omaly 7 Mey 2024. Ny pejy 24-7 mitsoka ireo mpino fa indraman'ny pastera volo. Manomboka mitsoka ireo mpivavaka amin'ny fiangonana iray ao Tomasina amin'izao fa tapitra indraman'ny pastera sy ny zanany vavy vola. Raha ny nambaran'ireo nanatry maso rehefa tonga ny famerenana ilay vola dia any amin'ny mpino hafa indray izy ireo no mindrana toy izay foana. Misy tsy voaverina ilay vola, misy botibotehany fandoavany azy satria hatramin'ny 2 tapitrisa ariary. Misy ny tolo-dalàna narotsy ny député ny Ambositra amokarana sy varotana sy sotroina malalaka ny toka gasy hodinina amin'ny Asambomera ao amin'ny anteny miram-pirenena ny Alarobia 20 Mey ho avy izao. Ilay tolo-dalàna taloha indy moa tsy tafavoaka rehefa teny amin'ny anteny miran-dolona ho hita eo indray ny amin'ity tolo-dalàna vaovao ity. Ny pejy Malagasy Veanao faly sy ny araba ny papa vaovao ny filoha Amerikana Donald Trump satria teratany Amerikana i Papa Léon XIV. Mahavelombolo izao hoy izy ary midika zava-dehibe ho an'ny Amerikana manokana. Ao ny mpandinika geopolitika fa tsy kisendrasendra tokoa raha amin'izao vanim-potoana izao. Ny mpino katolika milaza fa Andriamanitra mihitsy no nifidy ny papa vaovao. Ny pejy RR News vaovao malaza any ivelany nampiseho ny tanjany tanteraka ny firenena Rosiana nandrisan'ny matso lehibe sy ny fankalazana ny 7 Mey omaly tao Moscou. Nankalazaina omaly 7 Mey 2024 tao Moscou renivohitry Rosia ny fahavalopolo taona ny fandresena ny firenena Alemana nazi ka ny filoham-pirenena Vladimir Poutine no nitarika ny matso lehibe sady narahan'ireo tafika Rosiana. Marina taona fa ny filoha sinoa Xi Jinping sy ny filoha Burkina Faso Ibrahim Traoré dia anisany nahazo fanasana nanatrika izao lanonana goavambe izao. Erzo mampiseho anatin'ny pejiny. Tsy ny sehatry ny mozika ihany no ahafantarantsika ny Erzo fa nahavita ny fenianany ao anatin'ny Ordre des Ingénieurs eto Madagasikara. Nandritra n'ireo misy de diplôme atao amin'ny uni fianarantsoa androany. Hainy ny mandamany fotoanany na dia mbola tena anisan'ny zandriny indrindra azy izy. Iverina tao anaty ny fampalala vaovao isika fa dia ny fampiaraba no ny fahatratrarana ny taona vaovao 2024 ny mpikambana eo anivo ny Fizavatao eo anivo ny anteny miram-pirenena omaly. Mbola ireo mpiasa eo anivo ny anteny miram-pirenena aloha hatreto no mpikambana raha nambara ny filohan'ny fikambanana. Nanatrika ity lanonana ity omaly ny filoha-lefitry ny anteny miran-dolona Nicolas Rabevananjara no izy misahana akaiky sy misahana andraikitra ny tapany atsimon'ny nosy
teo ihany koa ny filoha-hevitry ny anteny mera-pirenena lany tao amin'ny faritany Toliary Tinoka Roberto ary ny mpiany izay sady mpiany fikambanana ihany koa tonga ihany koa ireo olona sy ny solomamoaka maro avy amin'ny faritany Toliary naneho ny firaisan-kina tamin'ireo mpikambana omaly hoarantsika ary ny famidinana soa ty filongoa ary izay mitambatra vato toy izany no fanehoana ny firaisan-kina teo amin'ny zanaky ny faritany Toliary mivondrona ao amin'ny fizafato eo anivon'ny anteny mera-pirenena omaly no nanatanterana ny lanonana fifavarabana amin'ny fahatratrarana taona vaovao ho an'ny mpikambana rehetra manana tanjona amin'ny fikambanana hoy ny filohany. Eritreritra izahay raha mivona eto an-tena miaraka amin'ny ekipa mavitrika mpikambana tao amin'ny fizafato aina dia ana festivaly hampafantatsy ny laza ny Toliara. Hampafantatsy ny laza ny Toliara satria Toliara koy Toliaranao Toliaratsika topilasy tovovavy. Hisy atao fisangasanganana amin'ny province zao namonana ataontsika zao mbola tohizana ary président fizafatora mbola lany fanorony mbola manam-panantena zay miaraka amin'ny ray aman-dreny ao fa atao mihoatra lavitra zao ny fety ataontsika ny afaritany topilasy tovovavy. Koa manoloana zany dia tena mampafantatsy atsika fa zao lanonana androany zao dia nisy ray aman-dreny zay nanoantsika satria enjakaenjany any zany manomana zany lanonana tsy vita mora fa tsy maintsy misy fanoarana avy amin'ireo ray aman-dreny arak'izay teniteny zay. Manana ray aman-dreny miany fikambanana ary nanolotra fanampiana ho an'ny fikambanana avokoa izy ireo. Ny filoha-hevitry ny anteny mirandoolona misana ny faritany Atsimo Nicolas Rabe Mananjara nanolotra lelavola Rotapitisa Ariary ho an'ny fikambanana fizafato eo anivon'ny anteny mera-pirenena. Nampanday hakahikety président ny vice-président ny anteny mirandoolona fa manolotsika ho fanohana ny fikambanantsika toy ao amin'ny vosy raiky vola Rotapitisa topilasy tovovavy. Teo ihany koa ny olona nepatraiky Rakoto Mamonjy nanolotra Rotapitisa Ariary ihany koa ary ny rapiay ny fikambanana ny filoha-hevitry ny anteny mera-pirenena lany tao amin'ny faritany ny Toliary Tinoka Roberto nanolotra vola 3 Tapitisa Ariary ho an'ny fikambanana fizafato eo anivon'ny anteny mera-pirenena. Ny vatako satria zaho koa zay ndaty tsy hanao akory mare fa manolo 3 Tapitisa kay raho. Tsara ny fanehoana ny firaisan-kina ary ilaina ny fahazotoana amin'ny fidirana fikambanana tahaka izao hoy ny filoha-hevitry ny anteny mera-pirenena Tinoka Roberto nandritra ny kabariny ary nitsodrano ny fikambanana ihany koa izy. Fizafato mitsangana ka mihazava fa ino ny fahazavan'i Jehova efa mamiratra eo aminao. Tsy ataontsika hoe fety androany avao ka fety fa ho hententsika koa ny tena fiainany ty fikambanana ty. Ny fampitsimbinatsika atao anatin'ny fikambanana zay, atao anatin'ny assemblée nationale zay, ny kesitsika zay volanareo teo hoe kesitsika toy manifinify amintsika lavitsy, tsika ndaty lefa tsy maiky hanao akory laha misy fahasaherana laha hitoty raha manahirana atika hamasiny tika fikambanana tika toy havohavoa tika fikambanana toy fa toy ty mahay raiky ny Toliara misona tovolahy makasitika tovavy. Teo panapana ny mofomamy kosa dia nilaza mahitsy ny filoha-hevitry ny anteny mirandoolona Nicolas Rabe Mananjara fa izay manotra ny orinasa Base Toliara dia tsy namana izy ireo afatra mafonja ho an'ny zanaky Toliara izany. Sikap
faranana tamin'ny fiaraha-misakafo sy ihany koa ny fizarana ny mofomamy ary lanonana sy dia ny fifampiarahana tamin'ny fahatratrarana ny taona vaovao ho an'ny fikambanana fizafato teo anivon'ny anteny miaram-pirenena. Nafana ihany koa ary ny lanonana niarahana tamin'ireo jeune cadre d'Antala nandritra ny nuit de la vanille izay nitanterahana tety amin'ny hôtel 5 étoiles Ivato ny Al Omalial. Ho tanterahana manomboka ny mialohan'ny fetiny 4 jona ny taom-piotazana la vanille amin'ity taona ity hoy ny fampanantenana nomen'ny ministry ny varotra nandritra ny lanonana. Nandritra ny lanonana ihany koa dia nanatrika izany ny filoha lefitry ny anteny merandolona Nicolas Rabemananjara, ny filohan'ny anteny meram-pirenena Tokely Justin, ministra telo avy amin'ny gouvernement ary ireo loholona sy solombavamboaka maro avy any amin'ny faritra Savahindy. Nafana ny lanonana niarahana tamin'ny Jojo Al hoaratsika arak'izao ary. Ny taona 2024 ny olona ny jeune cadre d'Antala ary ireo manana andraikitra eo anivon'ny ministera sy ireo mpanao politika ary mpandrara avy any amin'ny faritra Sava no anatin'ny fikambanana. Nilaza ny mpandrina ny fikambanana fa manana tanjona goavana ny fikambanana. Ny fampandrosoana izay jeune cadre rehefa ny olona dia natsapa fa tsy adidiny fitondram-panjakana irery ihany ny fampandrosoana fa adidiny olom-pirenena tsirairay avy. Ka zany indrindra ny antokisina jeune cadre d'Antala araka ny efa nandalo kely teo efa nisy ezaka tolo-tanana izay nanaovana fandidina maimaimpona tany amin'ny faritry ny Antala sy ny Savary manontolo iny izay olona manjatony maro no nisitraka an'izay. Ary hitantsika ihany no sary tsisy feo teo nisy fizarana solosaina 570 izay natao tena anivon'ny sekoly sy ny hôpitaly ary ny commune atao Antala. Ka nitindra mitoraka ity izay ny safidy indray ny amin'ny atao hoe aménagement urbain zany ka aminao ireny takelaka panneau de signalisation ireny passage piéton reny ilaky ny tampitanana ny Antala. Izany no antom-pisintsika androany ka hoanana izay rehetrarehetra tonga eto tsy hoe tonga eto nareo dia hifety fotsiny fa efa fandraisana anjara mavitrika amin'ny fampandrosoana ny tanàna n'Antala izao fa tonga avanareo rehetra izao. Volona ijery ny sehatry ny lavanilina ny ministra Piany Fahatra Sava dia ny ministry ny varotra. Teti-bola telo no antony anoanan'ny jeune cadre d'Antala ho ny questionan'ny anteny merandolona Edi Serge Fernand. Izy raha teo ny mpiany fikambanana. Tsy zakako io questeur ny Sénat io raha tsy ny jeune cadre no nanotronay tamin'ny voalohany hatramin'izao. Ka tsara fantatritsika fa composena équipe na jeune cadre d'Antala daholo ny cabinet ny questeur ao amin'ny anteny merandolona ka misaotra anareo ndraiky mandeha tena amin'izay fanantenarena zay. Telo fahatelo sady farany dia tena nonon-kevitra tanteraka amin'ny tena koa amin'ny fanampianareo ny commune urbaine Antala. 10 taona be ny tanàna atao ny tenako fantako ny fahasahiranana izay misy ao ka mila ampintsika ity Antalantsika ity. Ary nonon-kevitra zany ny stratégie na le objectif tianareo apetraka amin'ilay aménagement de la ville satria io mba ekatiako natao tamin'izato natao fa malheureusement tsy nanana le manana tamin'izay ka evereo fa mba ho tanteraka amin'izay izay aménagement de la ville d'Antala zay. Ho tsara ny taom-pitazana lavanilina amin'ity taona ity satria ho atao melony 20 jona ho ny filohan'ny anteny meram-pirenena Tokely Justin na ny metsotran'ny fikambanana ihany koa ny tenany. Raha io thème na ny titre izay nisafiditsika amin'ilay soirée no jereny fa tena national mihitsy ny resaka tokony atao amin'ity initiative izay nataonareo jeune cadre avy any Antala aty fa ianareo moa nitarika iveriko fa ho isy région maromaro na district amin'ny 2e édition zay tokony ho antsona ary miaraka mandinika ny anatsarantsika an'izao soirée zay ho karakarentsika isan-taona araka ny lazainareo te satria première édition zany no ataontsika androany. Nisy ihany koa ny fanapahana mofomamy nandritra ny lanonana. Ia, amin'ny
ny soirée nuit de la vanité moa zany zay karakarena zay ny cadre d'antala dia hotapahantsika ty gâteau dia amin'ny anaran'ny institution rehetrarehetra zay tonga eto amin'izao fotoana izao engany ka ohatra ty gâteau ty fialantsika ho mamy mandrakariva ary ho tahin'Andriamanitra antsika rehetra. Nisy ihany koa ny lavanty izay isan'ny manafana ny lanonana tahaka izao. Nanatrika ny nuit de la vanille teny amin'ny hôtel 5 étoiles Ivato Malial, ny filoha-lefitry ny anteny mirandolona Nicolas Rabe Mananjara, sy olona mpiara-miasa, ny filohan'ny anteny miram-pirenena Tokely Justin, mpikambana amin'ny anteny miram-pirenena ary ny mpikambana amin'ny gouvernemanta, nitarika jaojobo ny nanafana ny lanonana alina. Vaovao sosialy hatrany dia dimanjato mahery ireo vehivavy le ampivoarana ka nanaraka fiofanana maro lafy teny Fianarivo Atsinanana. Fiofanana miopana indrindra amin'ny famoronana asa hoentina ampivoatra ny fiainan'ny vehivavy malagasy. Efa miroborobo ny fikambanana vehivavy amin'izao fotoana izao ary ny fidirana anatin'ny fikambanana dia manampy an'ireo vehivavy hivoatra ka isan'ny andray anjara mivantana amin'ny fampivoarana ny tena sy ny firenena. Fikambanana vehivavy 20 no sitraka taratasy récépissé manamarika ny maha-ara-dalàna azy ireo nandritra ny fiaonam-be paritry ny vehivavy tany Fianarivo Atsinanana. Santatra Lantoniriniana. Dimanjato mahery ireo vehivavy le mpivoarana nanaraka fiofanana maro lafy tany Fianarivo Atsinanana nandritra ny fitsidiam-paritra nataon'ny minisitra ny mponina. Famoronana tetikasa, hetsika miady amin'ny herisetra, ny fahaiza-mitantana sy fiariana ary ny resaka jonony ny hofanan'izy ireo. Tombony ankonana ny nanana ny 3 andro nanaovana ny fiaonam-be-paritra ny vehivavy tany amin'ny renivohit-paritra hoy Angeline Mpisolotena ny fikambanam-behivavy any amin'ny faritra Analanjorovo. Miroborobo ny fikambanam-behivavy any Analanjorovo ka 20 ireo fikambanana nazo taratasy récépissé manamarina ny maha-ara-dalàna azy ireo. 50 amin'ireo dia avy amin'ny distrika ny Vaventina avokoa raha ny fantatra. Nampanantena ny anampy ireo vehivavy ireo moa ny minisitra ny mponina sy ny firaisan-kina nandritra ny lahateniny. Fagnampitsika vaktôvana sy amin'izay mety ho fanomboana tosika ahafahanareo manao ny tetikasanareo fa mila ara-dalàna ny fijoroan'ny fikambanana. Dia eto mankasitraka ny fitaleavan'ny mponina Analanjorovo satria misy 20 ianareo atao anatin'ny faritra na vita récépissé ara-dalàna. Iny narana fikambanana fitadiavam-bola fiarina zay ampisolotra ny velon-tegna ny fikambanana sy ho an'ny tsirairay zay zava-dehibe. Anisan'ny olana nosy ny mpianatra ao amin'ny EPP Ampasanimalo ny famatsiana rano fisotro madio sy ny faratsiana fodrafitrasa ao an-toerana nandritra ny taona maro. Niteraka fahasaranana amin'ny fidiovana sy fahadiovana izany natonga ny fahalalaniana ho an'ny rehetra ny faratsiana fodrafitrasa toy ny efitrano fianarana. Ho fanatsarana ny fodrafitrasa sy ny tontolo ianarana dia sy fitsonjovana ny maha-olona no hatsaraina ny efitrano fianarana misa efatra ao amin'ity EPP ity ary nametrahana vovondrano ihany koa mamatsy rano ao an-toerana hitsinjovana ny fidiovan'ny mpianatra. Notokanana ihany koa tamin'ity herinandro ity ireo fodrafitrasa ireo. Anitra Lalasosy Omega Ranavitsona. Mitontaly 570 isan'ny mpianatra raisina eto amin'ny sekoly ambaratonga fototra eto Ampasanimalo. Efatranainy ny fotodrafitrasa ary tsy nisy fanamboarana efa antaonany maro. Akoatra ny faratsiana ny efitrano fianarana, olana nosedrain'ny sekoly ihany koa ny famatsiana rano ho an'ny fidiovana sy ny fahadiovana raha ny nambarany talentsy-sekoly. Taloha nanaovan'ny zareo azy dia efa hita hoe ratsy izany ilay fotodrafitrasa. Natao amin'ny loko izany, natao amin'ny resaka maçonnerie izany dia hita hoe efa nisy fahasimbana izany ilay sekoly. Efa somary elaela kely ihany ilay tsy nisy fanavaozana, fa moa tamin'ny 2024 ny tonga teto. Dia somary malaindaina kely ny ankizy satria ratsiratsy kely ilay fotodrafitrasa fa vao nanomboka nanao an'io izany ny Rotary Club dia hita zareo mazoto mianatra satria mahafinaritra anazy ilay efitrano misy azy na ny sekoly teto ivelany.
manoloana ny fahasairana ny sekoly sy vokatra ireo tsy fahatombanana ireo no atsaraina ny efitrano fianarana misa 4 ao atoerana ary nomena fitaovana vaovao ihany koa ny EPP à Passanmalo. On a rénové toute la partie intérieure et extérieure du bâtiment avec la remise en état des peintures, la rénovation aussi des sentes pluviales. Nous avons aussi rénové la cantine avec une jolie fresque sur le thème de la paix. Nous avons prévu aussi donc, la construction d'un puits pour voilà, apporter de l'eau en période sèche. Et nous avons rénové l'intérieur de 4 salles de classe et on a fait le don aussi différents équipements tels que ordinateurs, télévision et des livres de lecture. Notokana androany ireo asa fanatsarana ireo teny amin'ny EPP à Passanmalo. Mahakasika ny fizahantany kosa indray dia mbola 10,000 ny tsena amin'ny fizahantany maneran-tany ihany no an'ny continent africaine amin'izao. Ilaina noho izany ny fampitomboana ny fiara-miasa amin'ny firenena ao anatin'ny continent africaine mba hampandrosoana ny fizahantany. Nandray anjara tamin'ny ETLB iresana ny fampandrosoana ny fizahantany eto Afrika na ny fitay Madagascar izay notanterahana tao Tunisie ny 4 sy ny 7 météo ny ministre fizahantany sy ny asatanana Viviane Dewa no soltena ny firenena malagasy. Sibela Randemazava. Misongadina ny arena miavaka ao amin'ny continent africaine ary koa ny fanamby tokony raisina mba hahatonga ny fizahantany ho fitaovana tena izy amin'ny fampandrosoana maharitra. Mbola 10,000 ny tsena amin'ny fizahantany maneran-tany ihany anefa no ao anatin'ny continent africaine amin'izao. Nasongadin'ny ministry ny fizahantany manokana ny zavaboary mampiavaka ny Madagasikara tena toeram-piarovana ny zava-mananaina ahitana 7,900 ny karazana zava-maniry tsy fahita firy, sakafo mahavelona sy tsy manam-paharoa ary morontsiraka maherin'ny 10,000 kilometatra ambolotsy ireny. Nanao antso-mafy ho an'ny fampiraisana isa-paritra ny ministry indrindra amin'ny alalan'ny faritry ny varitra malalaka continent africaine mba handiniana ny ezaka fampifondronana sy ny paikadin'ny fampiroboroboana ny fizahantany eo amin'ny firenena afrikanina sy ao anatin'ny global south. Mamafisina ihany koa fa ilaina ny manangana ivon-toeram-piofanana manokana mba hamahana ny tsy fampinina maha-olona mahafeny fepetra sy hatrehana tsara kokoa ny fanamby amin'ny fampiroboroboana ny fizahantany afrikanina. Les potentiels touristiques africains sont immenses et d'après mes collègues qui ont parlé avant moi, ils sont très diversifiés car le continent est riche en paysages naturels, culturels, ancestrales, biodiversité unique et patrimoine historique. Les richesses de l'Afrique ne sont plus à démontrer parce que l'Afrique est devenue la 2e région du monde à la croissance la plus rapide en matière du tourisme en 2024, après le Moyen-Orient. Avec ses 74 millions de visiteurs en 2024, l'Afrique ne se contente plus d'être une promesse touristique, mais elle est une destination mondiale en soutenant le moteur de développement et économique pour notre continent. Ny fitady 5,24 dia manome sehatra stratéjika avo lenta mety amin'ny fanakalozana eo amin'ny mpiara-miombona antoka amin'ny fanjakana sy tsy miankina toy ny iray tsy manam-paharoa hananganana fiaraha-miasa izany hikaroana ireo rafitra famatsim-bola vaovao ho an'ny fanarenana ara-toekorenan'ny Afrika ary ampiroboroboana ny varitra anatiny sy ny fampiasam-bola midadasika. Ny 4 sy ny 7 meteo no nanantanterahana ny fiona tao Tunisie. Ny ministry ny fizahantany sy ny asa tanana Viviane Dewa no solotena ny firenena malagasy. Iaray asa kosa ny Université Mpanjakana eto Madagasikara sy ny Université Marocaine Euromed ahafahana manatsara ny fahaiza-manao ny mpianatra sy ny mpampianatra malagasy eny amin'ny fampianarana ambony. Tafiditra ao anatin'ireo ny sehatry ny fahalalinana ny fivoarana ara-teknôlôjia toy ny intelligence artificielle sy ny fivoarana ara-tsaina toy ny eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana. Tanjona apetraka amin'izao fiara-miasa izao ny ahafahana mizay mampiatra ny fivoarana ho fampandrosoana ara-toekarena sy ara-tsosialy any Madagasikara ho ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa. Itoy ny ao anatin'ny 3 andro ny fifampiresana amin'ny délégation avy amin'ny
avy amin'ireo université marocaine sy ny ministeran'ny fampianarana ambony malagasy. Fanadihadiana hoentin'ny Antarlarasoa sy Omega Ranevton. Efa nisan'ireo fototra ny fampandrosoana tsy azo ialana intsony ny fivoarana ara-teknôlôjia misy maneran-tany. Mila mahafehy ireo fivoarana ireo sy afaka mampiatra izany amin'ny sehatra samihafa toy ny toe-karena sy ny fahasalamana ny mpampianatra sy ny mpianatra malagasy eny amin'ny anjerimanontolo, hoy ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa. Ho fanatsarana ny fahaizan'izy ireo hifanaraka amin'ny fivoarana misy, iara-iasa ny Université Mpanjakana eto Madagasikara sy ny Université Euromed any Maroc. Misy ihany koa partenariat manokana izay mety faritan'ny ministera zany miaraka amin'ny établissement vitsivitsy ary anisan'izay ny université avy any Maroc aty Euromed fezy ity. Ny domaine angambany ataoko hoe domaine izay mahasoa an'ireto ity université ity moa zany ao ny resaka science tena efa avy dia avy ny zareo ny resaka étude na science satria efa manana pôle maromaro izy spécialisé ohatra fotsiny hoe amin'ny resaka intelligence artificielle, eo koa ny resaka sciences humaines, ny resaka droit, ny resaka histoire etc etc. Afaka mitasiana tsara ny fianarany any Maroc ny mpianatra malagasy amin'ny alalan'ity fiaraha-miasa ity. Zay zany miezaka zany en tant que diplomatie, misy diplomatie diaspora dia misy diplomatie économique koa dia amin'ny diplomatie diaspora zany miezaka zay zany no manampy an'ireo tanora malagasy izay any toerana mba amita ny fianarany sady mametraka koa izay atao hoe entrepreneuriat satria tiana himody zany ny tanora malagasy. Dia zay mahatonga ny koa mametraka an'izao fiaraha-miasa zao miaraka amin'ny Euromed mba ho anana compétence ambony dia ambony malagasy. Mbola haritra 3 andro ny fampiresahana eo amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa miaraka amin'ny délégation marokana izay tonga eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Fanatanjahantena kosa indray dia misy ny lamina iraisam-pirenena ho an'ny fitantanana ara-panatanjahantena izay mitaky fahaizana manokana ny fahafezana ny fanatanjahantena toy ny CAMS, cours avancé en management du sport izay ataony eo anivon'ny komity olympique malagasy ho an'ireo mpitantana fanatanjahantena mba ahafahan'izy ireo manamafy ny traikefa ny afaka mampiroborobo izany. 7 volana ny faharetany fiofanana ho an'ireo niatrika ny CAMS ho rahantsika vetivety ary aloha ny fanazavana eo amin'ny sarin'ny Romy Armanana sy Fetra Andriamananjara. Vita soa matsara androany fifanana nataony andiany vaovao amin'ny CAMS na ny cours avancé dans management du sport. Fototra no anarana nomena ity andiany fahinana ity izay nahavita fifanana nandritra ny 7 volana. Nifantoka tamin'ny paikady fototra amin'ny fitantanana ara-panatanjahantena eo amin'ny sehatra nasionaly sy iraisam-pirenena izy ireo. Tanjona ny fanomezana fahaiza-manao ho an'ireo mpiofana ahafahany miatrika sy miara-mandroso amin'ny tontolo ny fanatanjahantena izay miova haingana sy mitaky fanavozana matetika. Nambara-mpampiofana fa tena ilaina ny fanavozana ara-potoana amin'ny lafiny fitsipika sy fitantanana ahafahana Madagasikara manaraka ny fironana iraisam-pirenena amin'ny resaka fanatanjahantena. Ankoatra amin'ny fahalalana ireo fitsika vaovao, ilaina ihany koa ny fampifanarahana. Ny fomba fitantanana ny zava-misy sy ny kolontsaina misy eto amintsika amin'izao efa manam-pitovana sy fahalalana ilaina izy ireo amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra, fitantanana matetika asa, fanaraha-maso ny rafitra ara-panatanjahantena amin'ny fomba entitra sy mahomby. Ny fiofanana ataonay amin'ny CAMS na ny hoe cours avancé management des sports, io dia atao hoe fitantanana anankiray atao hoe ho an'ny mpitantana fanatanjahantena ary ao be dia be ny zavatra iofanana. Ary ny tombontsoa amin'izy io dia ny fanana ny mpianatra mandrakariva, fanana ny mpiofana mandrakariva ny atao hoe personnalité ary fahafahana ihany koa mifandray sy mifanerasera amin'ny olona hafa ao anatin'ny fitantanana fanatanjahantena. Ary zay mbola tena iazahanay mafy, iazahan'ny komité olympique mafy satria ny fanatanjahantena dia tsy vita ny atao hoe aingam-panahy na eritreritra hitondrana azy fa misy ny atao hoe lamina iraisam-pirenena momba ny fitantanana amin'ny fanatanjahantena. Ka ireo nahavita CAMS na ny atao hoe nahavita dirigeant sportif sy ny mahavita CAMS dia afaka miasa any amin'ny tontolo rehetra, any amin'ny toerana ny firenena afaka ny asa amin'ny atao hoe comité international olympique zay. Valable zany io diplôme. Manampy amin'ny fanorenana maharitra ny sehatra ara-panatanjahantena eto Madagasikara, ny CAMS ary manokatra lalana amin'ny ho avy mameratra ho an'ny taranaka tanora.
nanatrika ity andihan'ny fototra ity ny solotena arivo ministera tanora sy ny fanatanjahantena sy ny komité olimpika malagasy ary ny fédérationna maro samihafa. Ndao ary horantsika indray ny voambolana ny fampafantarana antsika ny fiteny malagasy azo ampiasaina. Ankitiny tsara izany indray ny voambolana hoentina amintsika androany. Raha amin'ny teny frantsay dia hoe bien tapé, izany hoe mifanaraka tsara amin'izay zava-misy ny valiteny na ny zavatra atao. Voambolana izay azo ampiasaina amin'ny fiainana andavanandro ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity. Tena valiteny ankitiny tsara izany nambaranao izany. Na koa hoe ankitiny tsara ny fisian'ny zanam-pandaharana voambolana ao anatin'ny fanandratana ny teny malagasy. Rehefa izay ary no fantatsika dia azontsika malagasy ampiasaina amin'ny andavanandro io teny io rehefa miteny malagasy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana ny mafy azy. TV Plus Madagascar. Fandarana iray izay ankafitsika ihany koa no rahantsika ato anatin'ny fampalalana-baovao amin'ny tapany faharoa amin'izao aliny sabotsy izao dia ny fandarana ny ety aminay rahantsika amin'ny Mika Randriambolaza sy Omega Ranavjona fampafantarana antsika ny tanàna iray manan-tantara eto Madagasikara. Ny tenako sy ireo teknisiana kosa dia mametraka ny mandrapiresaka mandrapitafo amintsika rehetra ho amin'ny manaraka indray mazava ho azy fa eto amin'ny vaovao ny TV Plus Madagasikara. Veloma tompoko.